Nanomboka ny faraparany taona 1940 sy 2000 sy ny fiandohan'ny taona 1940 sy 2000 aty dia nandeha ny resaka mahakasika ny fanovana ireo mpikambana ao anatin'ny governemanta malagasy. Maro anarana efa nandeha tao anatin'izany ary isany voatonona amin'izany ny ministry ny asa-panjakana Jean de Dieu Maranty. Manana ny ambarany mahakasika izany ity farany. Fanampanazavana iarahana amin'ny vola Ravoavy sy Tsiry Rakotorson. Ato anatin'ny telo volana voalohany amin'ny taona 1940 sy 2000 raha ny fehimandeha no anovan'ny governemanta ny filoham-pirenena. Tsy mbola voafaritra kosa nefa na ho ampahanina manontolo ny fanovana. Saingy raha ny zava-misy dia efa mandeha ny fandresen-dahatra samihafa na ho an'ny toeran'ny prime ministra na ny toeram-minisitra. Anisan'ny voatonona fa mihaona matetika amin'ny filoham-pirenena Andriamatoa Maranto Jean de Dieu raha nanontaniana momba io izy androany dia toy izao ny nambarany. Ny remaniement tompoko dia anjaran'ny filoham-pirenena manokana io. Fanatonana manokana tsy nisy taminay sy ny filoham-pirenena fa ohatra ny asany andavanandro any mifankahita amin'ny conseil des ministres, misy mission ampanoviny ahy amin'ny asako amin'ny ministère asa-panjakana dia ataoko. Fa hoe zaho manokana nanatona azy mba ho tazonona dia tsy nisy zany. Nosorita ministra Maranto Jean de Dieu fa mijanona hatrany mpitarika ny vondrona mampara 2 sy mampara 3 ny tenany. Nambarany fa manohana ny filoham-pirenena tamin'ny fifidianana tamin'ny taona 1940 sy 2000 ny mampara ary ho azy dia lojika ny fiarahana amin'ny filoham-pirenena.